Nosy fara soa be no mamoy fo n'inona miseho be ny wiwi. Radio Nambotsitononina amin'ny toko fahaefatra. Dia voatery miverina amin'ny resaka indray mandeha aminareo indray izao sareraka. Zay mitondra kôsy na mandalindalo, zay mavangivangy na ny tena izy na ny tsy izy ô be ny wiwi. Manahaky be fahatany tsy ny fanahy ny atao tsara. Na ny mpanamboatra na ny mpandrava efa basy fa vao be ny wiwi. Io nandaozako azy io ihany, fomban-drazany tany amin'ny Galenie izao no lovain'ny taranany hatraty. Ambaray anay sareraka e, ambaray e. Ambaray anay sareraka ny marina, ambaray e. Mba zakay anay sareraka ny marina, zakay e. Méditation. Galenie ny vato fehizoron'ny adim-poko eto Madagasikara. Tsy tokony hanelingelina antsika eto ny zaza navelany fa tokony hanaraka azy. Galenie hono no nanafoana ny fanandevozana 100 taona lasa izay. 40 taona ny fahaleovantena no manangana andevo vaovao any anaty zone franche. Matseran-dotsonika andorona fatim-bolo any ny mantso fa tsy ampy ny sakafo dia mahery any ny tazo tsy sitrandrona koa. Méditation. Zarazaraina fahatany ny ran'i Jesosy Kristy eto Madagasikara. Toa hoe 666 ny litre miampy seky avy any an-danitra. Tsy Antananarivo lahy intsony Iarivo fa Antanimarivo salosana. Voandainga sy voatsaha ny foto-tsakafon'izy ireo mba ho leo raharaham-pirenena. Talatala lava miandry vonona mponina amin'ny faritr'i Afrika. Misy akoram-by sy hazo sy ranoka sy vitsy voatrandraka amin'ny faritr'i Afrika. Voronofana ny sasany, debera tany homan-kena sy legioma. Taola-mitsangana, ela gasy kely eo anilany fa tsy ampy voatamine. Kosa mena sofina mamboatra baomba f'efa voky be latonina. Afrika sy ny gasy jamba toerana fa tsy ampy calcium ô. Méditation. 20 000 logements isan-taona nanjavona any anaty boky mena. 35 000 logements ny balaroran'ny fanantenana vaovao. Ary 3 500 000 logements raha sanatria voavidy farany eo ireo. Mifaninana mampiteraka an'Ambatobevohoka ny mpilalao politika eto amintsika. Rebrebe dia be no nandeha, miandry lanitra hianjera ho avotsaina, miandry ny boiny garage an-trano bongo, miandry lamasiny garage an-tendron-kazo, maniry mba ho lasa pony any sovietika, tany aza ry lery rave. Maniry mba ho lasa pony any Amerika, nefa ny tanànany tety Afrika. Tadidio zao ny kabary raisam-pirenena, eto an-tanàna eto aza kabary lava firaisam-pirenena, nefa ny tena anarako. Bedridrin-dry zalahy. Te hivakivaky isam-paritra dia mba hifampilakotapika isam-paritra ô! Méditation. Tsy ampy intsony ny seza zaraina eto an-drenivohitry ny Nosy. Raha ilana governora mbola avy sy conseiller Mbalala ny faritany mizakatena. Tsy miasa mangina intsony ny ffkm fa miala any ny jadon'olon-tokana. Ady vaovao tsy ho vita ny an'i Berebareba sy ny zaza nampianarina. Herinandro izao tontolo izao. Tapa-kevitra ny Katrami fa hifidy an'i Mompera Pedro ho filoham-pireneny. Vavaka mafy aho tsy handairan'ny PMU sy Eloto Dolabe ny tantsaha. Be velarana mantsy ny mosary raha revo amin'izany koa izy ireo. Mba hialana amin'ny famadibadihana palitao lava izao dia mandalo mpandoko lamba ny mpilalao politika. Madagascar dia hoe tsy mandohalika intsony ny tena marina, mikisaka amin'ny kibony daholo. Madagascar. Tantara kilema efa azo atao ho tafiditra any an-tsoso-koditrao. Tadidy sao mibaikina gasika tamin'izany ny ady gasy Afrika Arabo Sonegaly didy moana nifanesy no nanoto saly gasy saly ratsy no tsika tena baolina afipasy Afrika levez vous cadavre efa mort espèce d'indigène tena vahoaka be marenina ty ny tolakena raha inono ty sifo raha hitafy taisez-vous fa zanadrafy taranaka tsy maintsy miafy saly gasy saly ratsy moramora Tsy mahazo manakora. Tian'ireo kasolora raha mba hinana ô. Méditation. Tsy misy marina hipoitra intsony eto raha tsy hita ny marina mamono ny raharaha Ratsimandrava. Ny hasavon'ny vava sy ny haben'ny molotra no manovaova ny marina eto amintsika. Ampamoaka ny bonbon-jaza fitadiavan-tsezan'ny hery velona. Resin'ny pelaka saosy ny mpanao gazety tafatelin'ny marina. Espèce de voyou d'idiot! Tsisy fantatr'elah mahazo fahefana afa-tsy 20% n'inon'inona karazan-draharaha. Fanjakana mpangarom-paosy no nifandimby teto nandritry ny 100 taona ary dia hiroso hangarom-bilany indray 100 taona vaovao. Méditation. Tsara ny lapan'ny fanatanjahantena fa aiza ny an'ny zavakanto? Nozogaina ordre national Maman Céline, Mama Bako, Neny Lava. Nodimaina tanam-bokovoko Mama Sana, Raindimby, Jeneraly. Miantso anao mangingina Rabozo. Propagandy ihany vao manakasina mpanao politika ny artiste. De hoe tifiro basy zay miseho mokondoha, atero aty renseignement raha tsy teo faty aloha elah, raha fa tsy mahatata ny resa-bahoaka elah ny elah fa angaha heverin'lah fa ny anadahin-drenin'lah ny televiziona sy ny radio-panjakana. Sivana sivana. Aiaiaiaiaa! Tsy leo bandy tonga dia manafatra sy manangana ny maty amin'ny Galilée. Aa! Wawawa. Méditation. Andamavo ny sakaizavavin'i Monica Bill Clinton. Very amin'ny heviny Saddam Hussein manahirana ny Amerikana. Tsy takatry ny kely fony ny atody ô. Nody aloha Abedi Pelé sy ny Black Star tamin'ny CAN 98. Miantso anao mangingina Raboso. Misavorovoro Afrika fa taizan'ny zarazarao hanjakana ny mpitarika azy. Ghana, Rwanda, Botswana, Sao Tome, Zimbabwe, Niger, Tunisie, Algérie, Libye, Tanzanie, Zambie, Somalie, Cameroun, Sénégal, Côte d'Ivoire, Nigeria. Iray minitra fahanginana ho an'ireo izay maty ho an'ny fiarovana ny tanindrazana sy ny fiarovana ny mpiray firenena aminy. Ory farasova no mamofo n'inona miseho e be ny wiwi. Radio Lambotsitononina amin'ny toko fahaefatra dia voatery mbola miverina miresaka aminareo indray izao isareraka. Na ny mpanamboatra na ny mpandrava Rehefa basy vava be ny wiwi. Dia nanaiky be fahatany nanao sonia rehefa azo antoka fa samy hahazo seza avokoa. Président sy ny gouverneur vazaha 100 taona mahery lasa izay. Bureau de liaison ho an'ny Simao manomboka amin'ity taona ity. Zay mitondra gauche na mandalondalo na mavandivandy na ny tena izy na ny tsy izy eo be ny wiwi. Anaovany vay be miditra ny harato ny tetezamita. Kely sisa dia ho lany ny lakana, ny fivoy ary ny mpanarato sy ny harato. Méditation. Inona ny vaovao manerana ny tany? Efa ela no voavidy vola ny fanahin'ny gasy. Inona ny vaovao manerana ny tany? Sahirana ny ffkm manao tatitra amin'ny Zanahary. Tsy takatry ny kely volo izao ny atody. Indrindra rehefa tonga ny fialan'izy ireo eto an-tany. Miantso anao mangingina. Izao mompera sy pasitera sandoka izao dia manangana fiangonana daholo. Misy diplôme anie io e! Talatala lava miandry vonona ny mponina ety ampitan'i Afrika. Misy akora misy hazo sy rano ka sy vy tsy voatrandraka amin'ny faritr'i Afrika. Vory nofo any an'ny sasany dia be ratany homina ampikena sy legioma. Taolam-pitsangana elah gasy kely eo anilany fa tsy ampy vitamine. Kosa ny mena sofina mamboatra bomba vehivavoko belladonna Afrika sy ny gasy ho jamba toerana fa tsy ampy tsy ampy calcium ô. Méditation. Malaza ho mpiaro ny zon'olombelona sy ny zavaboary ny Amerikana. Natsetaky ry zareo tamin'ny volana septambra i Troy Davis. Miampanga an-dRajoelina ho mpivarotr'olona i Hillary Clinton. Tratra nivarotra gitara bois de rose tamin'i Carla Sarkozy i Michelle Obama. Be dia be no nandeha hoa, niandry lanitra hianjera ho avotraina. Niandry ny Boeing ny garazy an-tranobongo. Niandry lamasinina ny garazy an-tendron-kazo. Maniry mba ho lasa mponina any Zamerika. Fahiny naniry mba ho lasa mponina any Sovietika. Tadidy tao ny kabary iraisam-pirenena fa mifampizara teny mahafinaritra kay mifampilakotapy isa-faritra ô! Méditation. Inona ny vaovao manerana ny tany? Inona ny vaovao manerana ny tany? Vaovao azo farany. Mody mandry fanindroany ny minisitra Nadine Ramarosaona izay maty tany Soanierana-Ivongo. Raha tsy vitan'ny fitondrana tetezamita ny mampody an-tanindrazana ny vidin'ny andramena sy ny vatosoa ary ny volamena nivoaka an-tsokosoko rehetra. Nahitahita be tany amin'ny tribonaly iraisam-pirenena ny avara-pianarana malagasy fa jamba teo amin'ny 60 milliards norobain'ny rahalahiny tany Manakara. Resin'ny lainga sy tsaho mifafy avy ao Afrika Atsimo ny seraseran'ny tetezamita nandritry ny 3 taona. Ho avy isaky ny mandalo ny Sadeky sy ny 26 juin i Dada. Minomino ihany ny fahatongavany Sareraka amin'ny 26 juin 2017 77. Misy ankalaza ny faha-50 taona ny namitapitahan'ny mpitondra atsy ho atsy. Misy sasatry ny tsena mora, vary mora, trano mora. Fa misy tsy mitady afa-tsy seza mora, fiara mora, asa mora, saosy mora, sipa mora, atany mora, môly mora, toaka mora. Ho an'ny vahoaka. Nandresy ny tolom-bahoaka ho an'ny fanovana teny an-dalambe. Fa resy tamin'ny sakorokan-dapa nidiran'ny communauté internationale hametrahana Ouattara Malagasy. Misy ny fiaraha-miasa matotra eo amin'ny isan-tsehatra, ohatra ny mpitandro ny filaminana sy ny jiolahy, ny mpanondran'omby sy ny malaso, ny mpitondra sy ny mpandraharaha mpandroba ny harem-pirenena, ny mpanolana sy ny voaolana, ny mpitsara sy ny tsaraina, ny mpisambotra sy ny samborina. Misy tambazotra mpianakamsa efa ela no mahazo vahana eny amin'ny domaine topo fitsarana fitondrana varotra tany amin'ny vahiny ka 2 tapitrisa izao ny gasy voahilikilika amin'ny taniny. Méditation. Inona ny vaovao manerana ny tany? Tsy namelan'ny Amerikana raha tsy maty Ben Laden. Inona ny vaovao manerana ny tany? Tsy manaiky ny Frantsay sy ny OTAN raha tsy azon'i Kadhafi. Mitombo isa ny vehivavy tena voaolan'ny DSK. Ravan'ny tsunami ny ozinina nokleary Fukushima. Tantarako indray mandeha raha azo atao. Ho tafiditra any an-tsosokobitra ao. Tadidy izao ny baiko nakasika tamin'izany. Ny ady gasy Afrika Arabo Senegaly. Didy moana nifanesy no nanoto. Saly gasy saly ratsy hono tsika. Tena baolina afipasy Afrika. Leve fo cadavre efa mort. Espèce d'indigène. Tena vahoaka be marenina. Tia taolakena raha inono. Tia sifo raha hitafy. Taisez-vous fa zana-drafy. Taranaka tsy maintsy miafy. Saly gasy saly ratsy moramora. Tsy mahazo manakora. Tian'ireo gasy rora raha mba hihinana ô. Méditation. Miantso anao mangingina Rakoto. Miantso anao mangingina Rakoto. Herinandron' izao tontolo izao. Mila averina haingana ny hasina sy ny fahefan'ny fokonolona isan-tanàna vao afaka ny gasy mialohan'ny hifaninanan'ny mpanao politika. Raha ny lava-voalavo sy ny lavaka atsantsa eny amin'ny seranan'i Vato sy Toamasina no voafehin'ny tena atao hoe fanjakana dia miditra ho azy ny miliara de dolara hikalabona ny gasy. Raha mahay manavaka ny mpanao politika sy ny mpilalao politika ny gasy mpifidy dia avotra i Madagasikara. Raha mikaondoha ny hampitombo ny harin-karena faobe ary mampihatra ny maha teknisianina azy mandritry ny 5 taona ny manam-pahaizana malagasy ka samy manaja ny sehatra misy azy dia fanefana ny trosa nataon'ny mpanao politika 50 taona sisa atao dia mahaleo tena marina i Madagasikara. Faritra andon'ny lanitra no nameloman'i Dada Betsiranana ny gasy 6 tapitrisa nandritry ny 12 taona, ylang-ylang, vanille, girofle, kafe, eny nanondrana vary aza. Ny harena an-kibon'ny tany avy hatrany no nahamaika ireo mpitondra nandimby nandritry ny 30 taona. Rariny raha ny tsiron'ny tany no ivelomantsika fanondranana sakafo tsy misy sezibazaha mandritry ny 50 taona manaraka. Méditation. Inona ny vaovao manerana ny tany? Inona ny vaovao manerana ny tany? Tsy takatry ny kely volo izao ny atody ô. Miantso anao mangingina Rakozy ô. Fatseran-dolo tsony a, randoroana fatimbolo anie ny mantso fa mahery eny an-tazo nefa tsy sitran-dron'akoho ka na ny ron'akoho sotroina ary tsy misy e. Méditation. Mpanao baolim-boto mahay ny mpilalaon'ny Sadeky ka manahirana ny CAF. Miandry azy etsy amin'ny kianjaben'i Mahamasina ny Bareas Malagasy. Rupia Banda, Armando Guebuza, Jacob Zuma, Iftif Bunga Kouamba, Joseph Kabila, Robert Mugaba, Deba Drogba, Marco Bokassa, Berto Zefika, Méditation. Ny gasy anie gasy foana e, fa ny tsy zakany a, ny fisiany tsy maty manota. Ghana, Rwanda, Botswana, Sao Tomé, Zimbabwe, Tunisie, Algérie, Libye, Tanzanie, Zambie, Méditation, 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 méditation. Méditation. Miantso anao mangingina Rakozy ô. Ela nitoratorahana ka na vovoamason'angatra dia iharan'ny sambo-doza manidina raha tsy mitandrina. Aikaikaikaikay dia voatery hiverina hiresaka aminareo indray ve? Sareraka, radio Nambotsitononina. Havanana amin'ny lainga raofina ny hevitra vao mitsimoka. 100 andro na 3 volana dia voavaha ny olana. Délestage, kidnapping, famonoan'olona, omby very. Lasa goudron nylon zao Ambilobe, Vohomary, Moramanga, Ambatondrazaka. Tambola tsy tafapetraka teo de be lokaloka, bebe fanambe, mampanonofy, mody manambitambe. Tena hoe tsisy vandy efa nao ao amita anafoana rehefa ao mavolo ao aika tsy azo anteherana raha namana rehefa mba tsara toerana. Feno sinoa hafahafa manerana ny vodimoto sy ny nosy. Voaolana masera, vonoina mopera, very lakolosy. Tsy manondrana omby tsony dia milamina any an-tsaha. Sonia 1 minitra sy 8 fotsiny dia rafa ny dalo e. Méditation. Mikitikitika ny raharaha Claudine nanendrikendrehana ny senatera Nixon. Voasazy izy fa tojo mpitara mpilelaka lapa. Mitondra gros bras, mitoratoraka ny Bianco ny senatera Andriamandavy. Miagaga ohatran'ny geky fotsiny ny général Flores. Ozy hoe tsara tatana, fandriampahalemana, ok, firenena tsy very anatanjana, tanjona tratratsika sanareo tsy mahita efa hoe manarafy tombita na de mandokandoka reo ekipany rehefa mitokatokana zay vitany. Tsy teny izy vita fa ny ataony ihany no ataony, vao mainka mitombo isa hoa reo Malagasy matinona. Rarahin'izy iny vidim-bary efa miakatra ohatrinona? Rarahin'izy iny mbola mirehareha ihany taty Claudine. Rarahin'izy iny sao mamanina be tsika lasa any Chine. Rarahin'izy iny atsy ho atsy ny jiro sy rano boviravirainy power sampine. Ny vaovao manerana ny tany. Maika handray fanjakana dia raika lahy taloha faharoa. Ny vaovao manerana ny tany. Tenena hilanja lohako zo ny taxin'Antananarivo. Tsy takatry ny kely volo zao ny atody eo. Tsy nisy nihaino ilay sioka tokana ka mikorosofahana ny renivohitra. Mangingin zao rabosy eo. Iloloha kisoa tsika rehetra raha lany eo razokiny be. Ny vaovao manerana ny tany. Namidy amin'ny orinasa vahiny ny tranon'ny Professeur Zafy Albert, Villa Elisabeth. Na ny fanjakana kolonialy ary tsy nivarotra fananam-panjakana. Nodimandry niaraka aminy ny demokrasia sy ny fihavanana ary satria efa nahoana ny hevitevitra tamin'ny resoro tanibentsika ny mpandefina azy. Havanana amin'ny varotra fa handrava ny valan'omby malagasy. Amidy izay rehetra azo avadika chiffre. Air Mat, Jirama, Carrière, vato, bois de rose, sokatra, omby. Tandremo re olona, raha izao no mitohy lafo hatramin'ny zaza, anabavy, reny, vady. Ambeno hatramin'ny maha lehilahy e! Osy farasoa ve no mamoy fo Inona miseho be ny wiwi. Eny e! Ditako mba nikisaka ihany. Zay mitondra kôsy na mandalondalo Zay mahavangivangy na ny tena izy na ny tsy izy e be ny wiwi. Sady tsy fohy ny volombavan'i Gallieni, leladelafina koa ny sinoa. Dia midi midira any akanganay be volombava mahery fihetsika. Méditation. Nialan'i Ramatoa Voahangy toy ny fasam-bao i Claudine namany. Efa vita lisy izao ny mpivarotra tanindrazana sy ny mpandroba firenena. Mahazo matoky Ranavalomanjaka fa azo lafika vaovao. Fivadibadihan-dela nahalasa filohan'ny HCC an'i Eric Rakotoarisoa. Tsy mila hery, herim-pamoretana, miomàna andeha mangoron'entana, tsy mitondra fampandrosoana, mahita vahiny dia mifompona, mihazakazaka mihemotra, fahantrana manara-penitra, maro namana madiditra fa tsy mba hita amin'ny gazety tritra, todika ny toa mihonohono satria reto izy tsy mahasara-nono, gasy ihany fa zana-bahiny, tsy mahalala tody, tsy mahalala tsiny, tanimbariko ity maty tototra, ny hasin-drazako ity lany fototra, la mahakobo. Nefa tsy rojo miatsy zana-bahoaka ho rovitra. Ny anabaviny vao vingavingy fa ny mpifanary any an-dava-piringa. Rarahin'izy inona? Vidim-bary efa miakatra ohatrinona? Rarahin'izy inona? Vahoaka tsy misy feeling. Rarahin'izy inona? Soma manina be tsika lasa any Chine. Rarahin'izy inona? Atsy ho atsy ny jiro sy rano ho viravirain'ny Power Sambinina. Inona ny vaovao manerana ny tany? 500 isan-taona ny tanora no tonga eo amin'ny tsena lasa. Inona ny vaovao manerana ny tany? Amidy amin'ny Maorisianina ny moron'i Manambondro Fort Dauphin. Takatry ny kely volo zao ny atody io. 500 ihany ny tanora horaisina hiasa amin'izany. Anao mangingina zao rabosy io. Azo asa daholo ny tanora rehefa maty. Samy hamoaka ny havany avy any am-ponja daholo ny Malagasy. Satria ny fanjakana mpanatanteraka no tsy mampihatra didim-pitsarana. Indrindra raha afaka madiodio ramatoa tandapa mpibizina. Indrindra koa raha miala maina ny mpitondra ambony namany. Dia mikasa hanao referendum ny mpanjaka. Ny hatratra tsy lafo, atsokorain'ny labe. Vidim-piainana, fandriampahalemana tsy voafehy. Referendum hoe referendum. Kitikitika vodi-tsoavaly, hampitombo ny hatezeranay gasy. Tsy ny fanahy ny atao tsara. Inona ny vaovao manerana ny tany? Jiolahy tsy mifamarafara ny mpitondra tamin'ny andramena sy Singapour. Inona ny vaovao manerana ny tany? Tsy maintsy averina eto ny vidin'izany mba ho vary mora. Takatry ny kely volo zao ny atody. Indroa natory teny am-bavahady ny lapa, ny valala. Anao mangingina zao rabosy io. Mpila ravinahitra amin'ny malety fotsiny ny député-n'i Madagasikara. Nisy olona ambony dia ambony nangalatra sonia tamin'ny fivarotana ny BNI. Lasa banky mpampisambo-bola ny caisse d'épargne. Tsisy marina zay tsy hiseho na mitavozavoza aza. Manandraharaha enjana ny mpitsara amin'ireo karana ireo. Mpifidy andeha fotsiny kibony, manaonao foana ny adidiny. Tsy mpifidy fa mpandatsa-bato, ny ho fidiana te ho mpanjaka. Azy ny harena, vola sy lafo, mampiverina anaty lakato. Dia hitsitsaka ambonin'ny harena, ho adamaseva mitafy tsy lena. Inona ny vaovao manerana ny tany? Notadian'ny minisitry ny atitany ny didim-pitsarana mandrara ny olona hivoaka. Vaovao manerana ny tany. Lasa ho mijery Flora ny polisy miandry seranana. Kely volo sao ny atody eo. Polisy 50 lasa adala vetivety tany Antsakabary. Mangidy zava-bosy eo. Toy ny mahazatra dia mbola mitohy ny fanadihadiana. Inona ny vaovao manerana ny tany? Niditra am-ponja ny tia tanindrazan'i Soamahamanina. Inona ny vaovao manerana ny tany? Vita marokoroko ohatran'ny voay ny lalan'ny francophonie. Kely volo sao ny atody eo. Vita manara-penitra kosa ny hôtel lehibe INC. Mangidy zava-bosy eo. Vidin'ny Iavoloha 1000 ny eo vivana 1400 rehefa fety. Dia tsisy na EPP na CSB isam-paritra, nefa misy mitatitra ny harenantsika. Samy feo dia mahafinaritra. Efa eto daholo. Silamo hafahafa nirongatra be reo hatramin'ny taon-dasa. Efa eto daholo. Ireo marabout manjakazaka amin'ny kely avokoa. Mpanao magie mahavariana dia ny tanintsika no ataony fihariana. Abracadabra, lasa ny harenan'ny lahy. Tifitry ny fahasahiranana dia mitady izay azo fikirina. Tifitry ny hery eo an-tanana dia mitifitra izay azo fikirina. Dia ahoana ny ampitso hamarino sao diso? Manitra kelikely eo dia masiso. Efa teo lera namana fa nandamoka, nampitombo ny laza nambady bevoka. Dia mbola mavandy hatramin'izao fa hanao an'izao, hamita hanamboatra an'izao. Inona ny vaovao manerana ny tany? Nitokana barazy tany Sahamangoky ny honoris causa. Inona ny vaovao manerana ny tany? Samy tsy nahazo rano na ny tanimbary taloha na ny vaovao. Kely volo sao ny atody eo. Zava-bita, dispensaire mitovy amin'ny cabinet valo. Antsoinao mangidy zava-bosy eo. Tondra ambony valo no nitokana an'izany. Inona ny vaovao manerana ny tany? Toby telo, zandary vitsy sisa miaro ny mpanjaka. Ny vaovao manerana ny tany. Ankadilanana, G6 Fordisen, préfet de police. Kely volo sao ny atody eo. Manara-panjaitra ny zandary, tafika, polisy. Antsoinao mangidy zava-bosy eo. Nahazo quadra sy drone ry zareo mba ho gâteau. Fa nga ze tian'lah atao dia ho ataon'lah eto e. Fa firy dia moa ny taninareo mianakavy alohan'lah nitondra teo e. Samy mahay manadihady fokonolona. Nen'lah tanimanga fanaovana rotsopeta. Dia elah, dia elah mihitsy anie zany e. Elah mihitsy anie zany e. Ghana, Rwanda, Botswana, Sao Tome, Zimbabwe, Algérie, Tunisie. Ah, Madagascar, marary aletra. Fahadimy amin'ny gisitra eran-tany. Andriamanitra ianao, Andriamanitra ianao. Porofoy amiko fa mahantra ny gasy. Lehilahy mpanao gazety mpandainga, mpanely tsaho, fa mpanao gazety le mivavaka amin'ny saosy dia mandohalika amin'ny felaka. Ohatray re l'Andriamanitra ô.